Papapirohana Production manolotra ho anao. Very faty. Tantara mitohy, nosoratan-dRakotogasy. Hovelomin'i Christophe Rabearimanana, Tapa-porohana, Njaka Randria. Miaraka amin'i Louise Ravelosoa ary Sarah Randriambolaniarivo. Nandray ny feo, Heroda Razafindrazaka. Nandrindra ny lafiny teknika, Iarinaivo. Nanatontosa, Tapa-porohana. Andro fahatelo. Basy daholo ireto. Ee. Efa tena rafesina be. Dia basin'iza zany ity tony? Oay, ndraso e! Ary tsy basy ihany fa sabatra, lefona. Ary misy zavatra mivalombalona ange io e! Tsy vy ity. Taratasy. Valonan-taratasy efa tranainy dia tranainy. Zara fa tazana ny soratra sisa. Dia teny inona ry ty zany zao io? Soratra tranainy indrindra ity e. Toy izao ny niaingan'ny endri-tsoratra ampiasaintsika ankehitriny io. Tsiambaratelo tokony ho fantatsika taranaka izao tony. Tiako ity misy varona taratasy hafa. Any e. Oay! Sarintany ity izany. An'ny mpiantsambo angamba ity na an'ny jiolahin-tsambo. Fa ahoana? Ohatran'ny hoe ranomasina tokoa nge ny asehony amin'ity kisarisary ity izany e! Misy kisarisary izao ry reto a! Ohatran'ny hoe an'ny sambo tokoa itony ka! Izany mantsy hoa! Inona izao ity faribolana ity? Aiza izany? Ity e! Jerenareo tsara fa lalana ny tondron'ireto tsipika ireto. Dia mety hoe inona izany ny hevitr'ireto tsipika ireto? Andraso e! Hum! Raha dinihana tsara ity ampahan-tsary ity dia misy lalana azo aleha sy tsy azo aleha eto. Indrindra indrindra ny manakaiky ity faribolana ity. Reto mainty reto no azo aleha ary tony mena tony no tsy azo aleha. Kay, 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 misy. Maninona ry izany e? Misy. An? Ao amin'ny atiko ao misy biby ngamba. An? Ao, ao e! Hay! Zay! Io efa nitsahako io. Ala maro tongotra be. Sao dia mba misy poizina letsy io e? Tsy naninona ve ndry ry Rova? Marary ary tsoa. An? Jereo fa misy maratra angamba ao. I Mamy a! Tsilovy kely hoe e! Oay le ty e! Io tokoa ity misy maratra be a! Mangirifiry sy dontodondo be hafahafa izany ny atiko. Dia inona letsy ny atao raha sanatria ka misy poizina iny biby iny e? Ndao hitady lalana hivoahana ato fa ny ivelany any no mitady ravinkazo atao aminy e! Tsy misy mahay an'izay ravin-javatra aty fa ahosotrosotra eo daholo. Izay no hitako azo atao. Rova! Rova! Fa marary marina ve ndry izany e? Rova! Oay ty ry mamy a! Tsy miteny intsony nge letsy Rova e! Tena very hevitra letsy e! Misy hirika mazavazava kely eto izany fa aleo eo no tomorina. Rova a! Aza mihetsiketsika eo aloha lahy a! A, ie. Mikisaka ity vato ity. Afaka misokatra ito. Avia haingana! Ahoana? Misy azontsika ivoahana tsara ito na somary kelikely aza. Sokiriko tsara amin'ity sabatra ity ito dia malalaka tsara azo andadizana. Ampio letsy aho fa mavesatra be nge rova izany e! Ao! Dorana teto ve sa maninona e? Tsy miteny intsony hoa izy. Fa maninona no mijanona? Oay ty e! Jereo lahy fa maty ity ny olon-tiako e! Rova, maty! Mamy a! Trobay amin'iny sabatra iny nge tsy ny foko dia aleo izay hifankahita ny amin'ny fiainana mandrakizay e! Aza miteniteny foana eo letsy fa ndao a! Ka tsy zakako lesy a! Sao tara eto ny famonjena azy. Ao! Ao mihitsy ho entiko izy ka! Elah koa ity toa tsy hay be ihany. Ento ity sabatra ity fa ilaintsika ity. Andao! Ario any amin'izay iny afo iny fa tsy misy ilana azy. Oay! Andraso aloha fa latsaka koa ilay taratasy tato am-paosiko tato. Fa taratasy inona izany e? Le sary tany vao nojerentsika teo letsy a! Fa iny ve ny ambony sa ny ain'ny olon-tillah? Ento koa lesy andao. Ainga lava mandeha ny fotoana. Aza atosika elah fa tsy tafavoaka e! Aa, misy manosika koa nge letsy ary mamy e! Aoka letsy e! Tsy naninona ve ialahy teo ry Tsoa? Tsoa! Tsoa! Maheno ve lahy? Iza ary no vonjeko amin'ireto? Aleo rova fa torana angamba ilay tsokanosa ratsy ity. Tena miha-mivonto foana izany atony izany. Ho trohako daholo ny rano nanana amin'ity bontsina ity. Nisy ala nandady ny akanjon'lah dia iny kapohako mafy iny e. Io mbola miaina amin'ny bozaka io. Aa, ao elah sao io fitoerana io eo ka. Fa dia tsy azo nahilika ve lty e? Kay! Kay! Dia tamin'ny tany vao novonoina. Raha mafimafy ny kapok'ialahy dia angamba latsaka mihitsy ny avokavoko a! Oay le ty engaly ty tsy mbola taitra ihany ty malalako ty a! Tsy ao letsy mba ataovy ze mety fa ho faty eo ihany ange letsy izy io e! An! Mbola mafana kosa aloha ny vatana e! Fa ny fony no mitepo miadana dia miadana. Nga efa nitsapatsapain'lah izy tamin'izaho mbola natory teo? Angaha elah natory teo e? Ie. Sao dia tsy ao tsara aza elah. Ao elah hikarakarako azy fa ndeha maka karazana ravinkazo isan-karazany any rehetra rehetra any ataontsika amin'ny feriny. Mahatoky an'lah amin'io olon-tiako io ry mamy a! Inona no tian'lah ho tenenina e? Fa ataon'lah inona tokoa aloha izy izany e? Mamy! Ao elah fa manala ny poizina ato amin'ity feriny ity ah! Tsy maintsy esorina daholo ny ao mba hahasitrana azy. Ndeha letsy ry Tsoa maka le ravina be dia be ah! Ravina ankoatran'ireto manodidina ireto sao tsy hahasitrana azy ireto. Dia tsy maninona ve elah amin'io mitrotroka poizina io? Aina lesy no vonjena fa tsy atao an-tsaina hoe marikoriko ah! Ary elah ve maninona mbola tsy mihetsika eo ihany e? Ay! Avelako eo rehefa tsy aky elah fa vehivaviko mantsy io ka hoe za rery no hikarakara azy eto. Eny ary letsy a! Zay fa andeha aho e! Tena ohatry ny bandy mitapy koa le iny. Ah, efa mba mihena kosa izy izany e. Tandremana ihany aloha sao ho voateliko ka za indray no voa eto a. Ho petahako amin'ireto ravina akaikikaiky ireto aloha dia hita eo ihany ny fiovany. Soa aza fa taty amin'ny fitoerana feno bozaka sy hazo maniry no nianjerahanay e. Soa aza fa aty amin'ny toerana be bozaka sy hazo maniry no nianjeranay avy ao amin'ilay lava-bato. Vonjeo letsy ry mamy e! O ry mamy e! Vonjeo e! Misy feon'olona izany avy any amin'ny lavidavitra any izany e! Tsy maintsy ho tsoa izao izany. Vonjeo letsy e! Aiza ny adala izany? Vonjeo ity ry mamy e! Io ambony hazo io iza re? Misy biby miandry azy avy aty ambany. Alikadia sa inona izy izany? Vonjeo letsy ry mamy e! Aty letsy ary mamy aty a! Io! Zay e! Tsara afina ao ambanin'ny kirihitra ao Rova fa hanavotra an'i Tsoa aloha. Itsy latsaka nanaraka nahitsy koa le sabatra tao an-dava-bato. Io no ndeha hamelezako azy. Misaotra letsy fa navotan'lah ny ainay roa a! Tsy maintsy ho valiako ny soa nataon'lah anay rehefa tafavoaka aty tsika. Tena tiako izany finoan'lah zany amin'ny tsy maintsy hahatafavoahantsika aty. Za manantena fa ho afaka aty tsika. Humm. Ary maninona ndry no tsy mihinana tsara ry Rova hum? Mihinana fa olona vao avy niharan-javatra ndry teo a! Tsara ange ilay izy e! Mbola marary angaha ndry izany? Tsy fantatsika akory ity biby ity nefa hanintsika. Aa! Toa tsy teliko ity fa somary misy fofona ka. Humm! Ka inona ary no hohanin-dry aty e? Tsy maintsy mihinana raha mbola te ho velona. Izany hoe karazana alika dia ihany aloha izy ity raha ny fahitako azy e. Nahafaty azy ity dia aleo maty noho ny fihinanana azy itony toy izay ho fatin'ny hanoanana tiako. Ny firenena sasany aza mihinana ny tsy fihinana nefa mbola velona ihany ry zareo. Izany mantsy hoa. Tsy hahafaty antsika izany letsy hoa. Ho any ity taolana ity kia, misy nofinofiny iny. Ka. Ahoana izany no nahazoanareo an'ity biby ity? Tatalao lesy ny mamy a. Hitan-dry ry hazo somary mitokana kely ry? Teo ny niakatro tsoa ary efa nandrasan'ilay biby teo ambany teo. Nanantona aho. Ary vao nahita ahy ilay biby dia nanantona ahy koa. Narangarangako ny sabatra dia lasa nandositra toy ny tsy teo. Biby kanosa iny ianareo ko. Le sabatra tatsy anaty lava-bato ve ty? Hum. Soa aza fa nianjera niaraka tamintsika ko. Raha maromaro aloha ny teo dia tsy haiko izay niafarantsika taty a! Hum. Be nofony kosa ity alika ity ko. Raha tsy voky amin'izao dia efa kere iniana atao. Fa aiza ho aiza eto moa izany letsy le lava-bato a? Ohatra e! Fa nga elah mikasa ny hiverina any? Tena mahaliana ahy io toerana io. Ouh! Mety tsy hampahafiry ny zavatra tahiriziny eo ireny hitantsika ireny. Mety misy harena sarobidy koa aza ao. Andraso ho tazaniko mihitsy. Hitan'lah ve? Tsofiko rano nareo roalahy raha hiverina any fa za hitady hirika hivoahana amin'ity faritra feno kifonofono ity. Tao ve akia no efa saika nahafaty dia hiverenana any haninona indray ah? Raha tsy nosokiriko tamin'ity sabatra ity iny rindrina iny dia tsy ho nirodana tahaka iny. Izany hoe tsy hisikotra rindrina intsony tsika. Azo sorohana ny fihotsahana. Humm. Dia iza izany le nanosika avy any aoriana ka? Iza? Ahoana koa le ala misy poizina? Izany izy daholo. Mety hoe tsy nisy akory le olona nanosika an'lah fa natahotra an'le haizina lah dia namorona ny sain'lah. Maty le jiro rehefa natsipy sady efa kely koa ny firehetany ka tsy nahagaga raha maty avy hatrany raha vao nitontona. Efa nihovitrovitra nanambana hirodana le rindrina ka zany no vao maika nampatahotra an'lah. Ny momba an'le ala indray. Mailomailo fotsiny rehefa misy mahakasikasika ny vatana. Tonga dia esorina avy hatrany fa tsy maintsy mandady aloha ireny vao mihinana. Noheverin'ny Rova ho ny volony ihany izao na ny tanany intsony no nikasikasika azy ka tsy taitra izy. fotsiny nareo roa mijery ahy? Misy inona any aorianako any no mifamihanareo roa an? Iza koa ireto manatona ireto? Olon-dia e! Andraso fa asiako an'ity ireo raha vao mitapitapy eo. Aleo tsanganako fa sao heveriny ho matahotra azy tsika. Aa tsy mitondra fitaovam-piadiana ry zareo zany ka! Jereo, jereo nge ity fa atsangany ange ny tanany roa e! Aleo ary hanatona dia ho hita eo izay ataony e! Tapa-porohana Production nanolotra ho anao teo. Very faty. Tantara mitohy, nosoratan-dRakotogasy. Novelomin'i Christophe Rabearimanana, tapa-porohana, Njaka Randria. Niaraka tamin'i Louise Ravelosoa, Sarah Randriambolaniarivo. Nandray feo, Heroda Razafindrazaka. Nandrindra ny lafiny teknika, Iarinaivo. Nanatontosa, tapa-porohana. Mbola hitohy.